Manana antom-bavaka manokana isika iombonana amin'ity fotoana ity koa asaiko am-pitiavana ary ianao satria hiara hanatanteraka izany isika. Misaotra anao izay Ray tsara indrindra sy any an-danitra ô. Famindram-po sy fitiavana avy aminao ahafahanay mbola mifampitrotro am-bavaka. Misaotra anao ihany koa izay satria afaka mbola mangataka famelan-keloka anananay fahazahoan'antoka, fiadanam-po manonona izao vavaka izao. Ny namanay Mamitiana izay manana fikasana tsara mba hahazo vady sahaza, Tompo malala ô, Ianao no efa nametraka izany fikasana tsara izany tao am-pony. Koa tanterao aminy Tompo ô izany satria matoky Anao izy. Ary Ianao mihitsy no hanolotra izany ho an'ny mpanomponao. Misy ihany koa ireo izay tsy nanonona anarana kanefa manana izany fikasana izany, mangataka io fitombon'ny aim-panahy satria izany aim-panahy izany dia ahafahana matoky sy mino ary indrindra indrindra manao fanandramana tsara miaraka aminao. Koa tanteraho izany araka ny sitraponao, fa tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.